Ampifaliana lehibe ry Iava Malala no iarabako antsika tsirairay avy rehetra ary ny fiadanan'Andriamanitra ho amintsika rehetra ary indrindraindrindra ihany koa miarahaba antsika ihany koa tratra izao taona raika amby roapolo sy roa arivo izao a ary ny fiadanan'Andriamanitra hatrany no irariko ho anao sy ho an'ny ankonanao amin'ity taona vaovao ity araka ny tenin'Andriamanitra moa hoe ny fiadanan'i Jesosy Kristy izay mihoatra ny fahalalana rehetra ny hiaro ny fonareo a sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Alohan'ny andraisantsika ny avatr'Andriamanitra amin'ity androany ity dia manasanao hatrany hiaraka hivavaka hiaraka amiko. Ray masina tsara indrindra, misaotra anao izay ny amin'izao tompotoana lehibe izay omenao anay izao. Misaotra anao tokoa izay ny amin'ny tantananao ny fiainanay ary ny fimbinanao anay ka nahatratra ity andro androany ity ary nahatratra izao taona vaovao izao. Eny tompo, fantatray fa tsy misy na dia avy aminay akory na dia kely ary Andriamanitra fa fahasoavana avy aminao avokoa izany rehetrarehetra izany. Dia misaotra indrindra ihany koa ny amin'ny famindraponao izay avozinao isamaraina isamaraina aminay ary misaotra ny amin'izao fotoana izao Jesosy eo ny amin'ny mpiaino tsirairay avy rehetra izay tominao andreny hafatra ao amin'ity androany ity. Eny Jesosy Kristy eo ny tenako manokana ihany koa izay mitondra ny teny Andriamanitra satria izao Andriamanitra dia fitaovana fotsiny ihany fa miantehitra tanteraka amin'ny fahasoavanao. Aoka tsy ilaza Andriamanitra afa-tsy ampiteneninao asa izy rehetra apetraka ao ampoko tompo amin'ity fotoana ity ka dia aoka koa ny teninao Andriamanitra tsy hiverina foanany aminao raha tsy efa manao izay nampanirahnao azy, manatanteraka n'izay ampanirahnao azy ary ambinina amin'izay nampandehananao anazy. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy eo no anaovana izany vavaka izany ary ny fanahinao masina ane no aoka hiasa ny fahafenoana aminay tsirairay avy rehetra ny voninahitra rehetra dia ho anao. Amen. Ny tenin'Andriamanitra ara izay homenantsika androany a dia hoe ny firaisanao amin'i Jesosy Kristy a dia mitondra anao amin'ny fanamboarana. Ny firaisanao amin'i Jesosy Kristy a dia mitondra anao amin'ny fanamboarana. Halleluja. Ny tenin'Andriamanitra ho raisintsika dia atao amin'ny filazantsara no soratan'i Jaona toko fadimy amby folo a dia ny andininy faefatra sy fadimy no vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tomoera amiko ary izao aminareo, tahaka ny sampany tsy mahay mamoa ho azy raha tsy miray amin'ny voaloboka izy, dia toy izany koa ianareo raha tsy miray amiko. Izao ny voaloboka, ianareo ny sampany, izay miray amiko ary izao ho aminy dia mamobe izy. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay na inona na inona. Amen. Jesosy Kristy eto a dia manao fanoharana ny amin'ny voaloboka sy ny sampany. Izany hoe sarisary izay nataon'i Jesosy Kristy milaza amin'ny firaisan'i Jesosy amin'ny mpianany. Ary tsy mijanona hatreo fotsiny izany hoe tamin'i Jesosy Kristy sy ny mpianatra fa indrindraindrindra hoe milaza na manambara ihany koa ny firaisako sy ny firaisanao ao amin'ny Kristy Jesosy. Ka izany indrindra no avatr'Andriamanitra ho antsika amin'ity taona ity. Tsy misy tsy mahalala izany hoe voaloboka izany a. Dia jerevy tsara ne ny voaloboka e, jerevy tsara dinio tsara ary araka ny tenin'i Jesosy Kristy hoe tahaka ny sampany tsy mahay mamoa ho azy, tahaka ny sampany tsy mahay mamoa ho azy. Izany hoe io sampana voaloboka io a raha tsy miraikitra amin'ilay atao hoe voaloboka dia tsy mahay mamoa ho azy, tsy mahay mamoa fotsiny tahaka izao. Izany hoe io sampana voaloboka io izany a dia tsy afaka manome vo, tsy afaka manaona inona na inona raha tsy miray amin'ilay voaloboka, raha tsy miray amin'ilay atao hoe voaloboka. Mazava ho azy a fa tsy mety na hoe tsy mahay mamoa ho azy ilay sampany amin'ny fotoana izay miala amin'io voaloboka io a dia tsy mahay na inona na inona ary lasa maina, lasa malazo, lasa maina ary ny afarany dia any am-patana atokitay. Dia toy izany koa isika ry Iava Malala
Ratsy miray amin'i Jesosy Kristy zasenao. Ratsy misy firaisana amin'i Jesosy Kristy zasenao dia tsy afaka hanao na inona na inona. Ary mazava mihitsy ny teny Jesosy hoe fara misaraka amiko anareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Amen. Izany hoe raha tsy miray amin'i Jesosy Kristy izaho sy ianao dia tsy aomby ny fiainako, tsy aomby ny fiainanao. Izany hoe ilay firaisan'ilay sampany amin'ilay voaloboka no mampatonga an'ilay sampany mitondra voa. Dia tahaka izany koa izaho sy ianao, ny atonga na aomby, ny atonga anao aomby hitondra vobetsaka amin'ity taona vaovao ity dia ny firaisanao irery ihany ao amin'i Kristy Jesosy. Ny firaisako irery ihany ao amin'i Kristy Jesosy, tsy misy ankoatran'izay. Amen. Dia izany indrindra no hoe no aporisihana anao, no aporisihan'ny Tompo aminao hoe raha tianao ny aomby amin'ity taona ity, raha tianao ny tondra vo, ary io tsy voatery hoe ataoko hoe voalaza moa ny tenin'Andriamanitra, satria raha mijerintsika hoe inona avy ireo karazam-bo izay tokony hovokarin'ny zanak'Andriamanitra, ao ny vokatry ny fanahy masina, ao ny vokatry ny fibebahana, ao ny vo araka ny tenin'Andriamanitra ihany koa hoe ny voany no afantarana ny hazo. Dia tahaka izany ny tanjon'Andriamanitra dia hoe ny atonga nasianao hitondra vo betsaka, na hoe tahaka ny sampana voaloboka izay mamoa betsaka. Dia tahaka izany no tian'Andriamanitra ho aminasianao, satria Jesosy Kristy rehefa name ny fiainana izy dia name fiainana be da be, izany hoe afaka zasianao mamokatra ihany koa, na hoe manome voa be da be. Halleluja. Dia hoe raha tianao ny aomby amin'ity taona vaovao ity dia manana firaisana amin'i Jesosy Kristy, mifankazara aminy, fikiro izy fa ny firaisana ao aminy dia tena zava-dehibe, satria izany no ahafahany mampita any aminao ny enti-manana mba ahafahanao aomby amin'ity taona ity sy amoazanao votsara, tsy voratsy fa votsara, satria ny vo no afantarana ny hazo. Halleluja. Zany hoe rehefa miray amin'i Jesosy Kristy ianao dia Jesosy Kristy mihitsy no mampita ilay ataoko hoe ositra na ilay ataoko hoe enti-manana hahafahanao mahomby amin'ity taona ity. Amen. Ny sampana voaloboka na ny tahony dia eo foana miraikitra eo foana iny, tsy dinio tsara ny ny voaloboka anankiray eo foana iny sampana iny. Izany hoe ao anatin'ny taona iray ry havamalala dia misy vanim-potoana maromaro, ao ny vanim-potoana mafana, ao ny vanim-potoana mangatsiaka na mamanala. Izany hoe ny tiako ambaranao na vanim-potoana inona na vanim-potoana inona dia tokony eo ataoko hoe miray mandrakariva eo amin'ny voaloboka foana iny sampany iny, na dia vanim-potoana inona na vanim-potoana inona. Aleluia. Ary dia tahaka izany koa zasianao amin'ny ara-panahy, dia tahaka izany koa zasianao hoe Andriamanitra dia mampianatra antsika amin'ny alalan'ny natiora ary amin'ny alalan'ny zava-maniry, satria Jesosy Kristy eto dia mampianatra antsika amin'ny alalan'ny voaloboka sy ny sampany. Ka hoe na ny fotoana inona na ny fotoana inona ny firaisantsika amin'i Jesosy Kristy, izany hoe tsy miankina, tsy tokony hiankina amin'ny toejavatra misy eo amin'ny fiainantsika ny firaisantsika amin'i Jesosy Kristy, izany hoe na fahoriana, na ny fotoana fahoriana, na ny fotoana fifaliana, na ny fotoana inona na ny fotoana inona izay mety vanim-potoana, satria amin'ny fiainantsika ara-panahy dia misy vanim-potoana ara-panahy koa izay lalovantsika, fa tsy hoe vanim-potoana mafanandro foana, fa misy vanim-potoana isika, misy andro tsika mandalo vanim-potoana ohatra hoe aviorana na hoe fahoriana na fifaliana, tsy haiko izay arakaraka ny vanim-potoana izay mpandalovan'Andriamanitra antsika. Fa ny tiako ambara aminao dia hoe io sampana voaloboka io, na fotoana inona na fotoana inona, dia eo miray amin'ny voaloboka foana, ary izay mampatonga anazy mitondra vo tsara. Halleluja.
Ary Jesosy Kristy ihany koa raha mijerintsika eo amin'ny andininy voalohany dia hozy izy hoe izao ny tena voaloboka ary ny raiko no mpamboatra. Ary ny andininy faharoa, ny sampany rehetra eo amiko izay tsy mamoa dia esoriny, fa ny sampany rehetra izay mamoa kosa dia amboariny. Aleloia, amena. Eo a dia ahitantsika hoe misy fanamboarana ilay voaloboka. Misy fanamboarana ilay sampana voaloboka satria ny voaloboka dia Jesosy Kristy ary isika no sampany. Ary io sampany io a araka ny tenin'i Jesosy a ny sampany rehetra ozy izy a izay tsy mamoa dia esoriny fa ny sampany rehetra izay mamoa kosa dia amboariny. Aleloia. Dia nao izay ataoko hoe sampana izay miray amin'i Jesosy Kristy a dia tadidio tsara fa tsy maintsy mandalo fanamboarana ianao. Raha tianao no hoe hamoa voabetsaka na hoe hitondra vo maro a mamoa araka ny voalazan'i Jesosy Kristy hoe mamoa arakaraka ny hoe andrasa ngeva kitsika ary fa ny sampany rehetra izay mamoa kosa dia amboarina, izany hoe mba hamoa bebe kokoa izy araka ny tenin'Andriamanitra, izany hoe tian'Andriamanitra mba tena hamoa bebe kokoa hatrany isika. Tsy hoe tena azafady, tsy hoe tian'Andriamanitra isika hoe hamoa fotsiny fa hamoa bebe kokoa, izany hoe tena tian'Andriamanitra zasanao a hitondra vokatra betsaka ho an'Andriamanitra satria fifaliana ho an'Andriamanitra ary voninahitra ho an'Andriamanitra izany. Dia izany zany hoe ny sampany anankiray a dia hamboarina mba hamoa bebe kokoa izy. Ka azagaga ianao raha vavy sianada raha mandalo fanamboarana ianao amin'ity taona ity, fa tsy maintsy misy vanim-potoana ianao izay andalovanao amin'ity taona ity, ka aza misalasala, aza matahotra, manekeny hamboarina. Haleloia. Ny zavatra hitako a dia hoe raha mandalo ny na hoe raha mandroso ny taona arakaraka n'izany hoe arakaraka nandrosony taona amin'ilay voaloboka dia mitombo lehibe koa izy a, dia izao le sampana voaloboka ihany koa dia mitombo. Ka eo amin'io sampana io a izay maome vo eo no amboarina. Ary izany hoe fanamboaran'Andriamanitra izany a na hoe tahaka ny voaloboka zao rehefa amboarina ny voaloboka zany mba hitondra vobetsaka izy a dia misy an'ireny misy hety lehibe ireny na hoe sécateur, dia amin'iny sécateur be iny amin'iny antsy iny a azafady amin'iny hety be iny a no anasorana na andratsanana lay ataoko hoe rantsana hafa izay mety hitondra fanelingelenana amin'ny fitondran'ny voan'ilay sampana voaloboka zany dia esorina ireny. De tahaka izany koa zasanao rehefa miray ao amin'i Jesosy Kristy a dia amboarin'Andriamanitra ho sampana tsara hamoa hitondra voa tsara ho voninahitr'Andriamanitra. Ary raha vokatra ny voaloboka dia jerevo tsara ny raha vokatra ny voaloboka dia tsy ny sampany no deraina fa ilay voaloboka mihitsy no deraina, satria izy a le voaloboka mihitsy no tsara. Jerevo tsara ny tsisy olona mihitsy hiteny hoe mba tsara koa ty sampana voaloboka ty, fa indrindraindrindra le voaloboka hoe tena mamokatra be koa ty voaloboka ty a, tsara mihitsy ty voaloboka ty a, izany hoe ny fanamboarana fanamboaran'Andriamanitra dia ataoko hoe zavatra tsy mahafaly atsika kanefany a tokony iketsika, izany hoe tsy mifanaraka amin'isaintsika ny fanamboaran'Andriamanitra mety marary aminao, satria raha io voaloboka io sampana voaloboka io anie no miteny dia mety hiteny izy hoe marary ka rantsanana amin'iny eto be iny. Fa izasy ianao koa dia tahaka izany mihitsy, misy zavatra esorina, misy zavatra rantsanana amiko sy aminao. Ny antony dia satria tian'Andriamanitra hamokatra zasy ianao, esorina daholo loha izay rehetra mety mitondra fa nembatsembanana amin'ny fitondranao vo ho an'Andriamanitra. Amena. Tanjon'Andriamanitra dia tsy ny hampahory anao fa ny tanjon'Andriamanitra dia ny hahatonga anao sampana tsara
ho hitan'ny olona hoe mitondra vo mba hiderana ny anaran'andriamanitra, maneke ny fanamboaran'andriamanitra ary rahavavy sy anada, toy ny sampana izay tsy afaka monimonina. Io sampana voaloboka io tsy afaka ny monimonina mihitsy izy amin'ilay mpanamboatra anazy, amin'ilay mpanety anazy, amin'ilay mpandrantsana anazy. Dia tahaka izany koa zasy ianao a, tsy tokony monimonina raha mandalo fanamboarana ianao a amin'ity taona ity, ary tsy maintsy mandalo amin'izany fanamboarana izany daholo ny zanak'andriamanitra raha tianao ny hitondra vo tsara ho an'andriamanitra, hanome voninahitra ny anaran'andriamanitra, dia tsy maintsy mandalo an'izany fanamboarana izany. Aleloia! Mba tsy ho sampana hoe hitondra voaloboka marikivy ianao a, na hoe voaloboka tsy haiko hoe mangidy a, fa tena mba ho voaloboka mamy a, tena hoe mba ampatonga ny olona hihinana izany voaloboka izany, mba tena irin'ny olona ny ataoko hoe andray an'izany voaloboka izany. Aleloia! Dia izay ny afatr'Andriamanitra ho amintsika, tena hoe miraisa amin'i Jesosy Kristy. Ny firaisanao amin'i Jesosy Kristy irery ihany a ny atonga anao aomby, ny atonga anao a hitondra vo betsaka amin'ity taona 2024 ity. Fa ozy izy Jesosy a averengo vakina hoe tomoera amiko ary izaho aminareo, tahaka ny sampany tsy mahay mamoa ho azy raha tsy miray amin'ny voaloboka, dia toy izany koa ianareo raha tsy miray amiko. Izao ny voaloboka, ianareo ny sampany, izay miray amiko ary izaho aminy dia mamoa be izy, fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay na inona na inona. Aleloia! Voninahitra ho an'i Jesosy Kristy. Misaotra anao izay ray masina ny amin'izany teny izany Tompo, misaotra anao izay ny amin'ny teninao, fa ny teninao dia marina avokoa, ary misaotra anao izay fa mampianatra anay tokoa ianao amin'ny alalan'ny natiora Andriamanitro, ka dia ankehitriny izay Jesosy dia nampianarinao ny amin'ny voaloboka sy ny sampany, ka dia hisaoranay ianao fa mino izay Jesosy a fa izay rehetrarehetra Andriamanitro nandre izany teninao izany tamin'ity androany ity, dia mino a Jesosy fa tsy ho kivy izy ninoninona fanamboarana izay ho ataonao amin'ity taona ity Jesosy, satria ny antony dia tianao izy a mba tena ho sampana hitondra voa betsaka ho anao, ame voninahitra ny anaranao. Mba tena tianao izy, mba tena ho sampana hitondra voaloboka tsara hanome voninahitra ny anaranao, ary mba ho tena hoe alain'ny olona irin'ny olona Andriamanitro, dia tahaka izany izay tsirairay avy. Mankasitraka ny amin'ny safidiananao anay, misaotra ray masinao ny teninao Andriamanitra, dia oka tena iraikitra tomponay, ary mba ho tsarovanay ka ninoninona vanim-potoana rehetra izay iainanay amin'ity taona ity, andalovanay amin'ity taona ity, dia matoky anao izay, satria Andriamanitro miray tanteraka aminao, ka tehirizo hitoetra ao aminao izay, tehirizo iray mandrakariva ao aminao izay a, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alléluia. Amen.